Bijouterie Pantsou, Manultano ni logité. Sadom dir logité num souch dynamique. Super, il y a tout ce qu'il faut chez Bébé à bord. Passez de joyeuses fêtes de Noël avec les magasins Bébé à bord en suivant le JT. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. Nettoie, Manultawanon, le JT. Nettoie, liquide vaisselle, la missiante, mandarine, citron, pêche miel, arpomme verte. Ouais, pour la zone d'Irene, c'est mal évoqué ça, j'en fous l'inji. Natura. Cette Manchester nous la lande avec Kukinji, hein? Natura Yannickia. Vous êtes Natura? Manultawanon, le JT. Sardine, il faut faire passer ce qu'il y a dans la main de fête une sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Sardine trésor. Manon kan yilo JT, mais à la camisa sardine trésor. Am la tikoube. Du bonjour, je suis Tika Diab, Manon Chadon et le JT. Tika Diab, bonjour. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos, Manul Chanoni, le JT. Un produit de Chin. Telma, Safid, numéro 1 Malagas, Manul Chawanao. Niarabatupku, tonga sota la tenue tonne ni fapala wavao, atom ni le JT, mzotakariva ni alarbi faru, ni voulana zanoisi, ou la ftonzo y faperapana, ni a saramantra yankyu, rit ni l'authentique. Volana sartiavna ni volana zanuar si ni volana februar satria dia ny telopolo isanjato ny karana ny akapeany no lany tamin'ny fety. Raha ny kalendary ny tena sembe fosoa arivo ihany koa no jerena dia tsikaritra fa isongadina kokoa ny fankalazany fety sy ny fety ho antsika eto Madagasikara. Tafiakatra eny amin'ny roapolo ireo olona voaroroa tamin'ilay vonolona teny Angomanga. Any ivelany toy ny isan-taona kosa dia mifantoka amin'ny fandriam-pahalemana ny hafatra nataon'ny Papa François amin'izao fiandohan'ny taona vaovao izao. Internet classique toko avy miara aba ho anao izay mijerina tratra an'ity taona sivy fosoa arivo ity manasanao andrehatra anaraka ny fampalam-baovaontsika androany hatramin'ny farany. Isy ny zanam-pandaharana portrait ho jerevantsika ao anatin'ny tapany faharoa miaraka amin'ny zanam-pandaharana maro samihafa ihany koa fa zaho hiara-olotra aminao ny actu sy ny laune antenako Jerry Edouard sy Miora Miarjatovo. Safidy tratra amin'ny farany tao amin'ny parvi Analakely ireo mpanohana ny kandida laharana fahadimy amby roapolo Marc Ravalomanana sy ireo mpitarika tonona androany. Voaterina naparitaka azy ireo ohatra amin'ny farany ihany koa ny mpitandro ny filaminana tamin'ny alalan'ny bomba mandatsadranomaso inefatra miantona. Miisa roa kosa ireo voasambotra araka ny nambarany sekretairan'ny lika zandarimariam-pirenena androany raha ny serasera'ny zandarimariam-pirenena androany dia ny toerana manatrika izay zava-misy izay mpiaridina zavatra manina sy dolfa rakotoniena. Tamin'ny sivy ora maraina dia fahatazana manoloana ny parvi Analakely ny K25 sy ireo mpanohana ny kandida Marc Ravalomanana. Efa voadidina mpitandro ny filaminana mialoha nefa ny toerana noho izy ireo tsy nahazo lalana araraka ny fanazavana ka tsy afaka niditra tao anatin'ireo olona. Nandeha ny fifampiresahana teo amin'ny mpitaritolona sy ny mpitandro ny filaminana mba hahafahan'izy ireo niditra tao amin'ny parvi Analakely. Tsy anakorotana aloha zany fa mpiaraba tratry ny taona aloha dia fetifety a dia avy eo dia mbola projection tsy anakorotana tsisy ninina tsisy resaka an'izay eto zany dia zay ny angatahnay fiaramiasa any aminareo zany satria fantatra hoe efa misy olona quelque part ao nanonanonao ao te anakorotana mafy.
Tamin'ny fotoana io araka izany no nandefa bomba mandatsatra ny maso voalohany ny mpitandro ny filaminana. Minitra vitsy taty aoriana ny iverina ny tangorona indray ireo olona ary voaderina andefa bomba mandatsatra ny maso ireo mpitandro ny filaminana nipetraka ny stakandarana izay niafara tamin'ny fanapoahana lakrimogena trany. Niverina teny amin'ny parivian' Alakely kosa ireo mpitolona sy mpitarodolona ny hariva teo mba hanao fanambarana saingy tsy tafiditra hatramin'ny farany izy ireo. Mpanao fihetsiketsehana roa no voasambotra hatreto araka ny fampitam-baovao iray avy amin'ny serasera ny zandarimariam-pirenena. Misy ny naratra izay nentina teny amin'ny HRS ny ovitanjaza ary rehefa nalefanody raha araka ny fampitam-baovao hatrany rehefa avy nozahana fahasalamana sy nahazo fanafody. Ankoatra ny fefin'ny lapan-tanàna dia tsy nisy ny fitaovana simba teny amin'ny manodidina. Anton'izao tontolo izao ratsy ahivina ny fanoeran'ny mpanaradia ny kandida larina fahadimy amby roapolo Marika Ravalomanana ny famoahany seni ny vokam-pividianana vonjimaika farany teo ary amoahany izy ireo profo mazava amin'izany. Amin'ny herinandro ambony kosa no andrasana ny vokam-pividianana ofisialy avy amin'ny HCC. Fa efa ampozo ny mpandalina ny fiainam-pirenena ny zavatra mety hitranga tamin'n'ity fiandohan'ny taona ity, arak'izany dia marika izany fiandohan'ny taona izany ny hetsika izay niseho androany. Toerana fivezivezen'ny olona maro ny eto Analakely teo ihany koa no ny fidianan'ireo mpanorana ny kandida laharana fahadimy amby roapolo Marika Ravalomanana nanaovana izany hetsika nanoerana ny fanoerana izay navoaka ny vokam-pividianana izay navoaka ny seny izay. Etsika ho an'ny fahamarina ho an'ny mpanohana ny kandida Marika Ravalomanana, fanakorotanina kosa ho an'ireo tsy mankasitraka izany raha ity vaovao hoentiny ireo danomenjanahary sy dolo farakotiniana ity. Iray andro taty aoriana ny taom-baovao no nirefitra ny bomba mandatsatra amin'ny maso voalohany nanaparitahana ireo mpanotrona ny hetsika izay tarihan'ny kandida Marika Ravalomanana hanoerana ny vokam-pividianana avoaka ny seni. Tonga namalizany antso izany izy ireo androany teo ampovoan'ireo izay nisafidy ny anony asa fivelomany. Mamelo maty amandanaka tsy afaka ny tena hanajanona nyity asako ty. Tsy mampaninona fa tsy izy fiatraikany amin'ny fiainako teto zay faritra reo tsy miteny anay ka fa raha miteny izy dia nialy zay fa izy tsy miteny fa zay mitady zay tsy afaka amin'ny karama miandrisitra mponotrareo fotsiny amin'izao ny olona sady amin'izay manalara ohatra samy mangalatra tena rehefa misy grevy le izy fa aloha izy no hitondra rehefa tsy mety atsika hany ny anongana anazy fa maninona ny olona tsy avela mba mivarotsa kely manalara ohatra ohatra n'izao fa titena manoatra zany milaza ianao fa hoe manangana fa tsy mpandava nefa ny anao mihitsy zao ny tena mpanjava amin'izao. Nanomboka namidy ny tsenany avokoa ireo mpivarotra teto Analakely raha any voan'ny rohatra ireo olona tonga natevin-daharana ny fihetsiketsehana efa nirefitra ny bomba mandatsatra amin'ny maso tamin'ny fotoana io
vomaika donandrisika ireo mpanotrona izany. Miantona tongavana eto izany dia itolona, itolona ho an'ny tanindrazana miady ho amin'ny fahamarinana. Izay izany tena natongavana eto. Tena hoe natalohan'ny fety izany izay e, na amin'izao dia tonga foana satria izay aloha hoe fiarahana amin'ny tolona ho an'ny malagasy rehetra amin'ny tanindrazana. Tsy miraraha an'ilay izy mihitsy izay fa dia hoe tako marina fotsiny izay fa tsy miraraha an'ilay fety tsy fety fa fisaotran'Andriamanitra aloha izay fa vita soma tsara fety dia tonga eto tafidinay ny takiana eto dia marina fa tsy rarin'ny tsony, tsy rarin'ny tsony ozy izy dadanay. Tsy lahatry ny tolona ary atranga varon'ny tsy rarin'ny tolona izay maharitry rehetra izy mianakafo tokony hoe manana vary amin'ny gony any an-tranony fa ny anay avy mitadiavina eto arotsaka isan'andro isan'andro tsy manana ho aminy izay andro fety ity izany izay a andro fety ity izany izay manalalana hoe mba afaka mivarotra mba afaka miaina nefany zao nanaovana anay zao nefa izay mba manarotsa kely amin'ity andro fety ity mba mikarana tavanjanakay vary raika boka ho anjanakay korotana ohatrany izao no hita eto. Natosika hatramin'ny Beoririka sy ny manodidina Analakely ireo olona tamin'n'ity androany ity. Mbola miantry ny toromarika avy amin'ny mpitarika kosa ireo mpanohana ny hetsika. Milaza ny volana izany hetsika izany ho an'ny tontolo andro ny alaka misy ny mpanohana ny kandida Marka Ravalomanana. Isentsika anatin'ny dokam-barotra ary verina rehefa avy eo. Toy ny logité hivadika lafim-baovao hafa isika. Volana sarodiavina ny volana janoary sy ny febroary raha nambaran'ireo olona sendranay indrindra amin'nyrina ny fety izao. Ankoatra ny fandalinanandritra ny fety izay nandidina ny 30% ny vatakarama dia saika nandray karama aloha ihany koa ny ankabeazan'ny mpiasa. Manahoana ary ny fomba hiatrehany ity iray ity volana ity e, nanontany fianakaviana iray ary nanantona ireo sendra azy tendrehetra teny. So ny andry anirina sy anjarakotsiny iray. Vita izay ny fety, ao no efa niverina ny asa ao kosa ireo mbola ao anatin'ny fialan-tsasatra. Manahoana ary ny fomba hiatrehany isam-pianakaviana ity volana janoary ity, izay lavalava ihany satria afaka dimy herinandro vao amin'ny farany. Ho an'ity tokantrano iray ity manokana izao dia nanodidina ny 30% ny karaman'izy mivady no voakitika nanaovana fety. Ny ambin'izay araka izany no ezahina tsinjaraina ary atao izay mahampy azy mandrapatonga ny fotoana ny fandraisam-bola manaraka. Teo amin'ny 30% karama teo izany satria izaho ve mbola manomana ny hoe vomiditra dia efa ekolazina ankizy. Dia izao ve koa mbola elaela ny karama vao mivoaka dia tsy maintsy arahana arak'izay. Tsy tena andany firy izany tamin'ny fety sa nanahoana? Tsy tena andany firy a. Ny karama izany 30% satria misy fitombona kely ilay karama rehefa fety dia miaraka tamin'izay. Mazana ka mazana fa mila tena ohatrany hoe miafy tena miafy mihitsy aloha hatrehana ny volana izao ve izany. Satria mety tsy hotody any fandraisan-karama ny vola. Maniana ny depense mety rehefa andeha ianatra izany ankizy mety hoe misy fotoana andeha tongotra fa tsy voatery andeha taxi be foana. Dia ny sakafo atao-trano koa miaina e, miaina ihany arak'izay. Sahala amin'izay ihany koa ireto olona vitsivitsy sendrana ireto, enjakenjana ny manala ity volana janoary sy febroary ity ho izy ireo satria nanezahina ny tsotsorona aza ny fety nisy ihany ny fandaniana. Ny karama koa nefa ankilan'izay nivoaka alohan'ny krismasy. Kelikely ihany noho izany ambim-bava hiatrehana n'ity volana ity. Io moa arakaraka ny fieritreretanao ny aoriana ihany ka raha ohatra ianao hoe mieritreritra kely aoriana dia limitena ihany la laniana fa raha ohatra ny ohatra ianao hoe izaho tsy mahalala izay aoriana fa ny androany aloha dia izay la fipetraka lesy ny fahitako anazy. Izany hoe arak'izay hoe mitsimbona ny aoriana dia mety hoe eo amin'ny 30% 40% farafabetiny izany satria mbola be dia be ny aoriana mbola tsy maintsy tsinjovina. Mafimafy, mafimafy ny atrehana amin'ity janoary ity satria raha malala izaho zao avy Analakely enjakenjana amin'ny fiainam-pirenena tany tsy milamina. Marina nefa fa mahatratra 5800 ny tany fiakaran'ny vidim-piainana amin'ity taona ity raha ny voarakitra ao anatin'ny lalàna mifehin'ny 30 mpanjakana 5 roa arivo. Fiakarana izay tsy mifanaraka amin'ny vola miditra raha nambarany sekretera lefitry ny fisemare.
manodidina ny valo arivo senina alina sy iray hetsy ariary mantsy amin'izao fotoana ny karama farany ambany eto Madagasikara araka ny didim-panjakana valo ambin'ny folo sy roa arivo tsipika enimpolo sy roanjato nivoaka tamin'ny fito amby roapolo martsa valo ambin'ny folo sy roa arivo. Fahitana ny le karama farany ambany eto Madagasikara zany a tena tsy mahavelona raha ohatra ka mandray karama le mpiasa androany afaka androa andro izy a dia efa tsy manana dia efa mitrosa ary betsaka ireo mpiasa izay mandeha miasa ao anatin'ny ray volana tsy misakafo dia hany zany a le mpiasa malagasy lasa raha ohatra ka tsisy ny fampanaovana ory ambony ampangana hoe era supplémentaire dia lasa kely le karama nefa ny ory ambony ampanga tsy natao hivelomana fa ny atao hoe karama zany karama fototra dia tokony hoe mahavelona ampy a ho an'ny vady aman-janaka ampy a anaovana didy satria olombelona ny tena manana fianakaviana rehetrarehetra dia mila manao didy. Isaky ny fiandohan'ny taona tahaka izao moa dia misy hatranony fivoriana iaraha nisy olo-tena ny mpampiasa sy ny mpiasa hamaritana izay karama farany ambany izay tamin'ny taondasa nangataka fisondrotana dimy amby telopolo isanjato nisy olo-tena ny mpiasa saingy fito isanjato noho ny hafaran'ilay fisondrotan-karama. Proportionnay zany avy amin'ny fisemare homoe ngambany any amin'ny 50% ngambany ny karama farany ambany amin'izao fotoana izao ny tokony iakarany. Samy miandrandra izay fisondrotan-karama izay avokoa moa na ny mpiasa miankina amin'ny fanjakana na ny tsy miankina. Fa isongadina ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo ho an'ny Madagasikara. Isany ara-marika ity taona ity ny lafiny finoana satria isan'ireo firenena aty Afrika hotsidihan'ny Papa François i Madagasikara manan-danja ho an'ny tantaran'ny firenena ihany koa nefa ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo eo amin'ny resaka politika ary omary ihany koa raha anatin'ny tety andro sivy ambin'ny folo sy roa arivo ny dia vanim-potoanan'ny fety tafiditra andavanandro. Mitontona andro alarobia ny ankamaroan'ny andro sesana amin'n'ity taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo ity isan'izany ny fetin'ny asa amin'ny voalohan'ny volana mey alarobia ihany koa ny enina amby roapolo jona anamariana ny verena ny fahaleovantenan'ny Madagasikara tahak'izay ihany koa ny krismasy alarobia ny dimy amby roapolo desambra amin'ity na izany aza ny zoma sivy amby roapolo martsa aloha no andro tsiasana akaiky indrindra atsiarovana ny tolom-panafana tamin'ny fito amby efapolo sy sivinjato sy arivo mariana ny iraika amby roapolo aprily kosa ny fetin'ny paska ary dimapolo andro aorian'izay no ankalazana ny pantekôty ny sivy jona. Isan'ny anamarika ity sivy amby folo sy roa arivo ity ny lafin'ny finoana ho antsika malagasy raha tsy misy ny fiovana isan'ireo firenena aty amin'ny kontinanta afrikana hotsidihan'ny paparay masy ny Madagasikara. Nanamafizandra tao ny fanambarana nataon'ny kardinaly Désiré Tsarahazana nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety tany Vatican tamin'ny sivy oktobra valo ambin'ny folo sy roa arivo. Atreto aloha tsy mbola voafaritra mazava ny daty hiavian'ny Papa François eto amintsika raha toa ka telopolo taona lasa izay ny Papa Joan Paul faharoa no nandalo teto Madagasikara ny valo amby roapolo aprily hatramin'ny iray mey sivy amby valopolo sy sivinjato sy arivo. Manan-danja ho an'ny tantaran'i Madagasikara ihany koa nefa ny sivy ambin'ny folo sy roa arivo raha eo amin'ny resaka politika amin'ity taona ity no hanatanteraka ny fianianany izay kandida lany filoham-pirenena izay nikasika an'iny a fa natratra mahery ny roapolo sy telonjato ireo olona nandalo teny amin'ny HRA anosy nandritra ny fetin'ny faran'ny taona sy ny taombaovao. Ankoatra ny loza sy loza ampifanovozana dia ny fampisinana ara-tsakafo sy fisotroan-toaka tafahoatra ary fikasana amontena ireo rehetra ireo raha araka ny fanadinana ataony Andriamasy Stéphane Rakotomalandroany no antony hinampiditra hôpitaly ireo olona ireo. Nanantona mpitsabo ihany koa izy ireo ho nitady toromarika mikasika ny fanalana ny hamakafoka aorianany fety. Raha ampitaina tamin'ny faran'ny taona fito ambin'ny folo sy roa arivo dia nitombo isa ireo tratry ny fampoiziana ara-tsakafo nandritra ny fetin'ny faran'ny taona teo teny amin'ny HRA sofa vitsihanina efa izy ireo raha araka ny vaovao. Resaka famelomana ina indray zany a resaka intoxication alimentaire dia nisy hevatra zany a ny 31 décembre ary ny 1er janvier kosa dia tsy nisy.
Ini tumbuh kiri zanda warna tam nirtun seperti tam nirtun anak kru tam tizanya ni sana kifat di ni terantianya zan ni sana saya anak kifat saya fani premisan film zan detenis resaka tiom ni resaka alkulan di sana dia natata di membe full isrewan hari til tam ni farantun hari rumbe full kusa tam ni voluantun angkutro di tilun kasamuntena fa aft ulah refa musutukan ni aritnando besi tehandu. Mety ho no izany ary mety ny ampitso fomtranga. Misy kasinga avy amin'ny alkola tavela anatin'ny vatany olona ny sotrotoka. Miampafidina ny tany siramamy izany ka mahatonga ny aretin'andoa sy tean-doa araka ny fanazavana mpitsabo iray. Ny fisotroana rano no vaholana ambaran'ity mpitsabo ity. Satria ny rano izany tena anisan'ny sady ilain'ny vatana ny rano satria ny sela rehetra izay mandrafitra ny vatana, ny vatana manontolo dia rano daholo. Izany hoe ny 80% amin'ny tiky izany dia rano daholy fahafaharoa ny rano koa dia manadio ny rano izany no ahafahan'ny rein na ny ahafahan'ny vozana manao ny asany tsara ankoatra ny asany hoe mamorona hormona sisisa ny voany dia manadio izany hoe ny ra rehetra izany dia mandalo amin'ny vo daholy dia ny loto a ariny mankany amin'ny pipi a fa ny ankoatran'izay tazominy mila rano ny voa fa manao izay asan'izay tokony atao maivamaivana ihany koa ny sakafo hoihatra ny tipitsabo ity ary tokony hakaina sy atory ihany koa mba hanerana ny toromaso nandritry ny fety sy ampisinda ny aretinandoa voantranga ampiaramonina kosa niakatra fitsaranandroany a ireo vororoy ho tomponantoka tamin'ny vonolona teny amoimanga tamin'ny fetin'ny krismasy teo Misy adiandrapolo ho ireo vororoa tamin'ny raharaha eny ary andrasana ny didy avoaka ny onivy ny fitsarana mitondra ny fanadidiana mahakasika izay renandre malala sy stefan rakoto malala olona enina amby roapolo menadano ny vororoy tamin'ny famonoana ilay lehilahy iray dimy ambinimpolo taona teny amin'ny tanànany be filana amboimanga ny efatra amby roapolo desambra valo ambin'ny folo amby roa arivo teo ary niakatra fampanaovana androany fito tamin'ireo no tsy ampitaona efa nohaino ny zandary tany atoerana izy ireo ny faraparan'ny taona teo vao nentina manoloana ny fitsarana izy ireo izany a misy mbola tsy ampitaona fito ny isany dimy lehilahy ary roa kosa zazavavy kely a ny ireo lehibe kosa izany a misy sivy ambin'ny folo a ny andamy ambavy ihany koa izy ireo a raiky ambin'ny folo lehilahy ary valo ny vehivavy raha ny fanazavana dia omaly vao nyroso tamin'ny fisamborana ireo olona voaroroa rehetra ny zandary teny ambomanga ary tsy nanarony sarotra izany efa ny fampiresaka tsara tamin'ireo olona ireo fa tsy maintsy mandalo any amin'ny fitsarana io zavatra io tsy nisy ny fisamborana fa ny anketo ny natao a saingy a tsy maintsy nalaina izy ireo a naterina eny amin'ny tribonaly zany a tsy maintsy miatrika an'izay le parke zay a zao atao hoe nomaly zany izy ireo vao nitazomina nanaovana ny arrestation a omaly a voalohan'ny volana janoary tsy nisy nanano sarotra akory a fa ampitoniana daholo nanaovana an'izay zavatra rehetra zay raha ny momba ny fety indray dia ray no maty vokatry ny lozam-pifamovozana ary valona ratra fa nafihana amin'ny tampiadiana teny amin'ny lalam-pirenena fahafito ihany koa no ravan'ny zandary anisan'ny tranga goavana tamin'ny fety kosa ny aitrano na ravana trano manodidina ny sivy amin'ny sivifolo amin'nyzato tany masomeloka manoro fa nyroso tamin'ny hetsika rozazitsika andihan'ny faharoa ny master imo ny faran'ny herinandro lasa teo etsika nanyfondronan'izy ireo ny mpanjifa nandritra ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo iny atreto dia mbola eto Antananarivo ihany aloha no misy ny faritra hiasan'ny master imo nanatanteraka fety nampitondraina ny lohateny hoe arozasitsika andihan'ny faharoa ny master imo ny sabotsy lasa teo fety natao iarahany ireo nahazo titrana tany miara-paly sy mifankafantatra izy io zany a ndea fety a natao anaovan'ireo nahazo titrana tao tamin'ny master imo a nandritra ny ti taona 2018 ti indray anisan'izany zay zany hoe amaro sazy anazy dia manao fety zay ato a ankoatran'izay a dia fety ihany koa natao fifankalalany voisin zany zareo mba afakafantatra kokoa zareo a samy iray tanàna zavatra telo no mampiavaka ny master imo no izy ireo manampy ny olona amin'ny fivarotana sy fividianana tany misy ny tolotra manokana atolotra ireo efa mpanjifany hatramin'izay dia
misy koa ny tolotra manokana izay omenay ho andreo efa client anay tao amin'ny Mastorimo amin'ny izay olona tonga tato anatin'ny événement rozazontsika andihany faharoa. Anisan'izany a ny remise 15% besoin remise omenay atao anatin'ity événement ity. Tao anatin'ny efa taona nitsangana ny tsy mbola nandiso fanantenany maro ny Mastorimo, miezaka manamora ny tolotra hatrany koa izy ireo mba tsy hisahirana ny mpanjifa. Fa any ivelany toy ny isan-taona mifantoka amin'ny fandriam-pahalemana sy ny hafatra nataon'ny Papa François amin'izao fiandohan'ny taona vaovao izao. Tsy nanandinin'ny rary soa sy nitsodrany ireo mpino rehetra maneran-tany ihany koa nefa izy hovidinina amintsika ary izay hafatry ny ray masina izay tamin'ny ity fiandohan'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo ity. Aujourd'hui, huit jours après Noël, nous célébrons la Sainte Mère de Dieu. Afatry ny Papa François tamin'ity fiandohan'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo ity, ny fametrahana sy fiantohana hatrany ny fandriam-pahalemana. Notsindriny tao anatin'izany afatra izany ny andraikitry ny olom-pirenena tsirairay. Lohahevitra nofidin'ny Papa François tamin'ity taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo ity ny hoe amin'ny alalan'ny politika ihany no ahafahana manatsara ny tontolo ny fandriam-pahalemana maneran-tany. Ireo olom-boafidy no tena nokendreny, nambarany fa izy ireo no afaka manova zavatra amin'ny firenena tsirairay ary miaino ny etaetan'ny vahoaka ka anakaiky tsikelikely sy anala tsikelikely ny fikorotanana sy ampiravina ny vahoaka. Toy ny isan-taona hatrany dia teo amin'ny balkan an'i Saint Pierre no nanatanterahan'ny Pape François izany lahateniny sy afatra ho an'ny mpino maneran-tany izany. Notsindriny ihany koa fa voankasika anatin'ny politika avokoa ny olona rehetra tsy ankanavaka eto an-tany fa tsy ireo amin'ny fitondrana ihany na ireo akaiky azy. Tsy nanadinin'ny rary soa ary nitsodrany ireo mpino rehetra amin'izao fiandohan'ny taona izao ihany koa ny Pape François. Saivina fa nanomboka ny taona fito ambin'ny folo sy sivinjato sy arivo tamin'ny andron'ny Papa Paul VI dia natsoka ny fiangonana katolika ho andro iraisam-pirenena ho an'ny fandriam-pahalemana ny fanomboana ny taona izany hoe voalohan'ny volana janoary, fotoana izay hahafahan'ny papa manome afatra ho an'ireo mpino tsy ankanavaka maneran-tany mitondra ny afatra ho an'ireo mpitondra fanjakana isan-tsokajiny ihany koa. Pierre, sous les applaudissements des nombreux fidèles. Fa any Danemark kosa dia miisa enina ireo olona maty ary enina ambin'ny folo ireo naratra vokatry ny lozam-pifamovozana an-dalambe nitranga ny maraina teo. Un accident de train a fait. Tany Danemark miisa enina indray no maty ny lozam-pifamovozana an-dalambe ary olona enina ambin'ny folo no naratra mafy. Ny maraina teo no nitrangan'ity loza maty sy ravina ity satria teo amin'ny hatetezana no nifandonany ny fiaran-dalambe roa. Fiaran-dalamby iray izay raha ny fanazavana dia ningain'ny rivotra ny tafony no nifandona tamin'ny fiaran-dalamby mpitondra olona. Teto amin'ity tetezana antsoina hoe Grande Belle d'Haïti no nitrangana izany. Miisa enina amin'ny telopolo amin'nyzato ireo olona nandeha tamin'ity fiaran-dalamby mpitondra olona ity. Olona miisa telo kosa no tao amin'ilay fiaran-dalamby iray izay mpitondra entana fotsiny. Vokatra ity lozam-pifamovozana an-dalamby ity dia nitohana ny fifamovozana tany an-toerana nandritra ny fotoana maharitra. Raha ny fanamarian'ireo mpitandro ny filaminana any an-toerana dia isan'ny toerana be mpivezivezy ity tetezana iray ity. Manodidina ny fito arivo sy roa alina ireo olona mivezivezy mampiasa ity tetezana ity isan'andro. Fiara miisa telo arivo kosa no mandalo eo raha kely indrindra isan'andro. Anaraka zanam-pandaharana maro isika aorian'ny dokam-barotra ireto ny sombiny amin'izany. Anatin'ny portrait dia tantaram-piainan'ny Adelina ilay tovovavy nandray anjara tamin'ny fifaninanan'ny Steve Afrika valo ambin'ny folo sy roa arivo ary nahazo ny laharana voalohany première dauphine no entina amintsika. Entana amin'ny sakafo sy ny fety izany no fanontaniana anatiny ho ianao antsika androany. Manaizy iray izay nihitsika teny ambony sy dimampolo metatra ny alanytany tany Rennes omaly nandindiny izay no entina aminao anatiny hafakely. Mbola nasalanao ary tsy hisaraka aminay anatiny ireo zanam-pandaharana faharoa ireo.